Miarahaba antsika rehetra. Natao ity vidéo ity satria misy fanazavana kely tiako ho entina zany. Izaho Raharisoa Njakatiana en personne dia tsy manao Facebook hatreto. Zany hoe za zany tsy manana compte akory. Fa misy le page hoe Njakatiana, Njakatiana fotsiny io an, amin'ny sora-baventy. Dia izy io misy membre eo tsy latsaky ny 17 000 eo. Dia io zany an misy administrateur zay notendreko mi-gerer an'io page io. Ka io zany an no lazaiko eto hoe io ihany zany an ny officiel zany raha momba ny resaka hoe Facebook Njakatiana zany. Fa izay compte na page ankoatran'io an dia tsy za fa mpankafy avokoa izy ireny. Zany nefa tsy midika hoe manenjika an'ireo compte ireo aho na hoe sanatrian'izany hoe te hamoana an'ireo compte ireo. Zareo raha mba mpankafy ny tena ary mahafaly ahy akory aza izany zavatra izany. Fa hamafisiko etoana fotsiny izany satria indraindray hoe misy ireo namana izany tafaresaka amiko hoe izay nge ry Njaka tafaresaka taminao amin'ny Facebook niresaka zavatra momba an'izao tsika nefa za tsy kopy akory satria tsy za zany an mamaly an'zareo amin'iny fotoana iny. De hozako hoe za tsy te hiavonavona amintsika retraretra fa za moa tsy manana Facebook fa isaorako avokoa nefa ny etoana ny fifankatiavantsika rehetra ao anatin'izany hoe fankafizana Njakatiana izany. Merci beaucoup.